Ry sanany any fa mihevitry fa ahodinazy tsy mampitapatapiky en direct na ty e. Otse baba. Ao nareo. Ao nareo. Nasigna ahodin'ily jirany e rô ny nanapatapaka en direct ny Castia kelera koa. Téléphone ty izy ty misy problème. Izy ko za magnano en direct tapatapaka fo. Est-ce que nareo zao maregny tsara? Volagna nareo koa maregny tsara. Téléphone ty misy problème. Coucou, maregny tsara amizegny anareo. Sa mbola tapatapaka fo izy avy agny. Maregny tsara zandriko, très bien. Ho za kony teo e, ry jirany zao niany fa hivolagna koa akôry ka sy tia hivolagna moasy nasigna ahodindrô. Nasigna ahodindrô e, tsy haindreo téléphone ty fa misy raha maratra. Misy raha tsy normal. Ho zaho e, atsika olombelogno, atsika olombelogno, atsika fo mandrombaka fiainana atsika. Tsy Zagnahary e, tsy ahodin'olo e, fa atsika mihitsy midétruire fiainana atsika. Atsika mihitsy mandrobaka fiainana atsika. Lalahy efa tsy nahefa aminao, forcenao, idiranao problème à gauche, à droite. Or que lalahy maro, Fiainagnanao koa tsy manjara ve atao mosavin'olo? Lalahy fa hitanao izy tsy nahefa ndraiky anao. Lalahy fontry. Magnino araiky le tsy nahefa ndraiky anao io fô agnarianao jerinao. Ha? Fiainagnanao avy amizay mitsapôtipôty. Atao mosavin'olo zegny zao io. Atao mosavin'olo. Atao mosavin'olo avy eo. Tsy mosavin'olo fa ho za fa atsika olombelogno ty, atsika no mamorery tegnantsika. Atsika. Lalahy koa fa tsy nahefa, ialà ma chérie. Aza potegna amin'ny lehilahy tsy nahefa io fihenagnanao. Aza potegny. Anao manjary midétruire fiaignananao amin'olo fa tsy nahefa ndraiky anao, olo fa tsy tianao. Magnovoa hafa drako, mbola tsy tara. Mbola jeune atsika io. Hein? Izy koa mbola mahavita mitatatatata hoa isan'andro Facebook eto, mbola mahavita mitady lehilahy hafa. Koa fa tsy nahefa ndraiky anao izy ma chérie ambilà. Manjary anao igny aminjay manjary tsy mahita fiainagna mangiragna hafa azonanao miasa loha amin'olo tsy nahefa ndraiky anao lava. Tsy mahita fiainagna mangiragna hafa anao. Anao mety hivolagna ah Kastia igny problème-nazy ao tsy asa loha, tsy asan'ny loha fa nin'olo iasan'ny loha. Antsika io samy misy problème fa problème-tsika tsy mitovy. Ary samby miaigna amin'ny problème antsika jiaby. Tsisy olo tsisy problème zegny eto. Ary na anao misy problème io anao mbola mahavita mandini-draha hafa akagny oe. Za misy problème-nakà za mbo mahavita mandiniky raha hafa eto. Za misy problème oe, anao io misy problème fa problème-tsika tsy mitovy. Antsika samby amin'ny problème-tsika. Maro conseil namezanareo za zay tamin'ny problème-nakà, merci aminareo. Fa eto za mbola mi-conseil nareo koa amin'ny problème-nareo. Olo koa tsy nahefa ma chérie ambilà. Anao ndraiky efa lasa korery, fiaignananao mipotipoty. Anao mandiniky olo tsy nefa ndraiky anao, or que rô agny magnano la vie est belle indreo. Or que fiaignanandreo agny mandeha tsara. Ialà ma chérie. An! Anao vao aminjay nivolagna anao misavin'olo. Anao anton'olo tsy manjary. Oh, patati, lela tsy nahefa ndraiky anao, anao mivolagna izy, anao mivolagna anao misavin'olo. Olo tsy nahefa ndraiky anao. Mizahava fiainana vaovao mba hitavanao ny mangirana. Olo koa tsy nahefa drako ambila. Zegny. Fitiavagna moasy ty koa ndraikindraiky mandreraka. Anao mandeha amin'ireo moasy anao koa nazy moasy tsy mahay agnatin'ny menomenao anao mandeha misikidy aminany agny izy ivolagnanao tsisy mamôriky. Izy tsy maintsy ivolagnanao fo misy mamôriky amizay anao nagnano sy nisikidy niany anao ty nivorireny olo ty e. Amare anao mipody e, lôso koa anao igny koa mila magnano hody zao e, tady vôlanazy. La plupart ny moasy zao ty nanjary fa tady vôlandrô i asandrô aminany io. Nanjary fa tady vôla izy hinanana agny izy vilôma. Misy marigny moasy mahay. Misy ny mahay fa misy tsy mahay. Mila anao jerinao mameno raha tiandrô ambara. Ndraikindraiky raha igny raha hafa zigny noho zare tsy mahay ny marigny, raha hafa raha ambarandrô anao fa efa jerinao no mameno izy. Za hitanao hoe machine za ty mba mandeha moasy. Za mandeha moasy, za mandeha misikidy. Za tsy mangala ody, za fady mangala ody parce que za misy razana fanjakana. Za tsy mangala ody. Za fady mampiasa ody boaka amin'olo. Raha ataoko za mandeha misikidy. Rô mivolagna eo jerinakahy mameno raha volagnindreo. Tarignesako fô haiko fô rô mavandy, haiko rô tsy mavandy. Azonao? Tsy zegny anao ma chérie fa anarô igny isan'andro mandeha moasy. Ataony moasy igny ay folany ty mamôriky anao, anao misy mamosavy, anao zao hoe trôpaka volanao agny, trôpaka volanao, trôpaka volanao. Afarana anao koa tsy vola ndraiky fitiavagna trop mandeha moasy anao hamosavy olo. Hamosavy olo anao afarany. Fôtony moasinao igny mahita olo mamosavy fo boka. Mahita olo mamosavy fo. Anao igny mieritreritra ah i folany zegny. Ah i folany zegny. Anao fo mieritreritra zegny. Lôso anao igny andeha mosavy olo igny nefa olo igny tsy namosavy anao. Ny olo igny tsy nagnino anao. Fitiavagna moasy dila loatra ma chérie, taova moramora. Azonao? Za hitanao io za kastia ty hitanareo ty. Tamizegny za nidoko tanosy be tary. Za nidoko tary. Avy nisy lehilahinakahy vazaha niarahako passe temps, ah, niara ouais, niarahako nanaovako passe temps. Tantaraiky tsara be taminao. Nanaovako passe temps aligny araiky. Ohatra mareva za io mbola tiany za izy mbo tsy tiana za. Nipody niaraka ndraiky zahay roa. Izy avy amizegny misy camarade nagnano io araiky taminaha izy, camarade ko olo avy ambanivolo avy amy tany faviako a Bemarivo a. Azonao? Avy agny izy. Tellement nitsapôtipôty be fiainana anazy, izy sahirana, izy tsy mahita vazaha, izy tsy mahita rôdy. Izy nisy raha nilany vôla. Camaradeko io, taniasa tsara tantaranakahy ty ma chérie. Izy nisy raha nilany vôla. Ino raha andeha nataoko? Namboariky tamin'ny lelany lileko nanaovako passe temps vazaha niarahako izy. Namboariky tamin'ny lalahy izy. Parce que izy tiako andeha hahazo vôla. Azonao? Namboariky tamin'ny lalahy. Zahay efa traiky, zahay telo fandriagna raiky. Nilela devanakahy teo ireo. Barako anao tsara. Za io rô milely. Tsy asako loha. Zay samy mahazo vôla, ino problème? Azonao? Izy fô mandraigny izy nahazo vôla, za nahazo appareil-nakahy, zay samby nody. Ohatra maray, kiaka maraindraigny izy, nandeha niboaka tamy bara zahay ndraiky camaradeko igny. Navy tamy bara ty tagny ma chérie, zahay roa direct teo fo izy tsy hitako, i camaradiko igny, teo fo izy tsy hitako. Aia ma volagniko anao, nikahiko izy, anao ma volagniko aia, za igny koa ndrako tojo rôdo izy, za nandeha ty amin'ny rôdinakahy ty agny hoy izy. Nizahako i vazaha io fa tsy teo koa. Ha, hoy za. Nipody nantsôviky ndraiky drako io fa tsy namaly izy. Kiaka mandray andra mandregny. Regny izy nikahiko amy telefony namaly kamaradiko i, regniky feony vazaha i tambadiky to. Ino andeha ataony kamaradiko i? Nandeha tamin'ny lalahy tany koa izy faharoa aligny zahay jiaby niaraka nandry na i tsy rasadia taminahy. Zah nagnamboatry lalahy taminazy, zah nahaizany lalahy, zah avy taminahy nazahoany vola fôtony zah nagnamboatry lalanahy taminazy. Izy nandeha nandry amin'ny lalahy agny faharoa aligny, nampagnino izy koa rasadia taminahy? Nampagnino izy ka nivolagna taminahy Kastia lalahy igny ko ndraiky nikaiky zah koa hoe karakory andeha koa zah misy ko mahazo vola. Magnino izy ka rasadia tagnanjegny taminahy? Zah nafotrany tamin'ny bara i tary. Est-ce que nareo avy agny maregny zah tsara zah mitantara? Nareo avy agny maregny zah tsara? Est-ce que mitapatapaka raha ty avy agny? Ambara zah tanareo koa maregny tsara. Zah iny nafotrany copine tamin'ny bara ty, izy iny loatra nandeha niaraka amin'ny lehilahy tao, mbola nasitriny zah. Nangigny zah, regniko feon'ny lalahy tao, vavanakahy nafodiko. Zahay vao koa nimpody tamin'ny bara fa amy troisième jour. Nipody tamin'ny bara tagny zah, tamin'ny bara fandehananay aty, nikaiky zah i vazaha. Nikaiky zah i vazaha, nipody taminahy i vazaha. I vazaha io koa nipody taminahy igny lôso donc drako namako tao mety nandeha moasy. Lôsy drako io mety nandeha tamy moasy kamaradiko io tagny vazaha io koa fa nipody taminahy. Ino raha nandeha nataony nde tamy moasy tagny zah zegny hoy izy magnahody lalahy. Zah tsisy raha haiky e. Niaraka zahay roa lalahy ty jusque lalahy io nody izy fa tsy nily kamaradiko igny feky baka. Na non, tsy jusque lalahy io nody, dernière jour ny lehilahy io ody na zah igny fa tsy nilain'ny lehilahy koa izy fa niaraka magnangy hafa koa. Dernière jour nazy io ody zay fa tsy niaraka izy fa niaraka magnangy hafa. Magnangy boaka Diego zay. Zah igny aminjegny kafa lôsy vazaha igny mba lôsy samy nagnano fiaignananazy zay sy kamaradiko io tsy de fankahazo parce que tsy tiako izy tsy nivolagna raha marigny taminahy. Zah igny magnarôdinakahy isan'andro miboaky kamaradiko io tanàgna tsy tagna zegny ambadika ary andeha agname tombok'ondry zah fa zah zegny mamosavy izy. Zah zegny namosavy izy bôka taminahy tsy natiavan'ny lalahy igny izy, bôka taminahy zegny tsy nazahoany vola ndraiky tamin'ny lalahy aloha aloky lalahy hody, zah mpamôriky, zah mpamosavy. O drako namako ty. Zah tsisy raha haiko fa i kamaradinazy zahay olo samy an-tanàgna Nosy Be ke. Zahay mifankahay, zah mihitsy olo navelo tary. Izy zegny tanàgnan-jare zegny anao izy niany izy ondraiky fô, izy io mpamosavy ondraiky. Tanàgna tsy tagna zegny izy mila andeha hagnondry zah, zah iny tsisy raha haiko zah amy la vie belle hoe vity jiaby alou rôdy, tsisy raha haiky. Izy igny ary izy igny de izy igny misôfy ary ndraiky atsianjery anany. Zah tsisy raha haiko zah agnabony vera la vie belle ndraiky rôdy. Ke ino zegny ze i ma chérie? Zah tamizay masaky mipôko tratra eto, masaky mifanta zah, ary tsy mbola namosavoly zah aza zao ty masamy volagna eto aminareo, zah tsary nandeha namosavy kamaradiky, zah tsary nandeha tamoasy feky momby kamaradiky. Contraire zah nagnamia rôdy izy, bôka taminahy nazahoany vôla, atsianjery matinazy. Izy tsy nivolagna taminahy nandesin'ny lehilahy tagnam-pagnondroeny, zegny ny tsy nafankahazo zahay roa. Iny raha nandalo izy ka fa naboako ny lalàna ataony za ny mamosavy izy. Fitiavagna moasy dila loatra ndraiky nahazo ny ilany. Azonao? Fitiavagna moasy. Fôtony lalahy koa fa nipody taminahy igny natao fa nazoko amina ody. Natao fa za igny mamosavy izy, za igny mamôriky izy. Ke karaha zegny koa narô tohe ty. Lehilahy koa fa tsy nahefa ndraiky anareo madrako egal lehilahy igny nazon'olo amina hody egal i olo nahazo izy mpamosavy lehilahy koa fa tsy nahefa ndraiky anareo iala ry havako lehilahy ane maro e na ino ilay tsy nahefa ndraiky anao il faut forcenao ndraiky anao fa mikorera amin'ny fiaignananao ndraiky anao fa tsy mahita mangirana hafa ndraiky anao fa tsy mahita fiaignana hafa azonanao trop mikorera amin'ny lehilahy igny araiky. Za hitanareo olombadila be fitiavagna za hitanareo. Za koa tia zay ko za tia maro capable magnano n'importe quoi. Fa ninakahy mba mahay mi-stop. Fa ninareo sanany reto efa tsisy refrain. Tsisy fa midararagna, midararagna, tsisy fitaperana. Ambiladrako lehilahy koa fa tsy nahefa e. Ambila mizahava hafa koa. Tsy raha zegny ka fantagnanan'olo igny hoe nazony drako igny amina ody e. Anao igny koa fa tsy tiany lehilahy igny hoe za igny namosaviny drako igny e. Anareo drako rango 1er janvier jusqu'à 31 décembre miady voto. Miady lehilahy fa tsy nahefa. Na riziky hidriky aminao fa tsy midriky. Na fotoagnanao andeha agnova fiaignananao hafa fa tsisy. Azon'ny fiadivagna lehilahy fa tsy azavagna hondraha. Ialahy olo koa fa tsy nahefa. Fitiavagna moasy dila loatra ambila exemple fo izy namezako anareo teo igny. Tsara ny mandeha moasy e, ka fa trop efa manjary magnenahena anao tôpy. Magnenahena anao tôpy. Lasa fa tsy anao migidy fiaignananao, lasa magnano n'importe quoi. Zo anao no mila mahay magnova fiaignananao. Anao tômpiny. Na hey moasy zegny anao koa ke anao mihitsy nefa misy problème ara-tsaigny. Mijaly anao, mijaly na i moasy zegny ova fiaignananao e. Na Zagnahary zegny. Mivavaha mampikiakandra anao agnatin'ny tragnonao, mivavaha mampikiakandra magnaly andro manke azy mandeha miasa anao zako Zagnahary zegny andeha agnatriky vary fotsy agnatin'ny tragnonao e. Zako Zagnahary zegny andeha agnambela vola agnivon'ny tragnonao ake. Na anao mivavaka, na anao mangataka amin-dragnahary anao tsy maintsy andeha hiasa zay vao mahita vola. Karaha zegny koa na i moasy zegny saigninao koa fa tsy normal, tsisy raha manjary. Saigninao amboara. Olo koa fa tsy nahefa, ma chérie, lombolombony voriky, ambila. Magnanaova fiainana vaovao. Mbola tsy tara. Tegna mbola tsy tara. Zegny firaiko ambaranareo fa matetiko za zegny atsika rô midétruire fiainanatsika tsy voriky e, tsy mosavin'olo, tsy boaka amin-dragnahary fa atsika ny mamorery haignintsika. Zegny. Atsika tôpiny. Lania magnavao fiaignananao, idirany tsara aminao, zegny raha tokotry andeha ataonao fa tsy haigny magnegna raha fa hita fa tsy possible aza forcegna. Fa raha nanao fo foterany raha igny anao igny mikorera anao igny malahelo ake olo igny agny anie magnano la vie belle nazy e. Karaha nataoko tamiza za ngoma be lehilahinakahy zay, za igny nitomagny tato za to matoky tsara be izy agny faly ndraiky magnanginany ireo agny bolabola agnabo fandriagna amina hafaliagna. Za igny nitomagny tato nijanga olo. Ia, maventy za ato azony za magnino izy ty tsy dia miboaka loatra parc za miasa de lasa maventy. Toaka koa io o mampaventy. Silver. Ke zegny fo hafatra anakahy niany ry havako. Vazaha mandeha avela reo, vazaha mandeha avelan'ireo tia manararaotra zany tsy hainy zany. Aty zareo tsy mahavita de any zareo manao adalàna mitovy mandeha any Thaïlande. Ya. Izy koa boka fa nienina adalagnandreo vazaha reto eo anaovanao fa anao tsy sens efa tsy ahaizan-draha. Ka rô vazaha reto anao adala. Karaha zegny koa na gasy koa. Koa lehilahy vahizy efa tsy ahaizana antegna na mosavin'olo bien nagnino. Rô hitanareo rô fa adala na anao tiany be tsara be karaha anjely sakiny rô anao la tsy namiviavy tsy mitovy valeur aminao feky antany ary. Na anao mahatsara karaha anjely vadiny io sakiny viavy ratsiratsinao andatsananao antany agny. Rô lehilahy fa biby. Ka fa tsy nahefa aminao de fa mila. Zegny. Na anao agnatin'ny tragnonazy, sakiny anao magnamboa izy mitondra magnangiafy agnatin'ny tragnonareo io. Vitandreo lehilahy io zegny. Ambila adrako, adrako anareo adrako mahavita mandroboka fiaignananareo boaka amin'ny lehilahy. Eh, tegna mahavita. Zatinareo mba tia miady lehilahy, za agnisan'ny mba tia lehilahy fa ninao an'io hoe drako tsy nahaizako raha. Iny loatra raha namehanareo voton-dehilahy ty. Raha nazon'iny loatra. Raha nanankory loatra. Olo mbô nahefa amy-tegna baka drako antegna ok, antegna mba miratorato. Ko olo io drako na izy fa fantragnony vadiny agny hoe avy amy-tegna io jery amboara e. Olo io koa olo mba nahefa ndraiky anao ok, tsy raha magnino. Anao iny midelira roe izy an-tragnony vadiny agny drako. Mangala hony raha havako e, tsao tapaka lalan-draha bony raha. Mangala hono raha. Zegny fikoragnanakahy niany fa za io mbola tsy mahavita mijanona eto ela fa problème nakahy aty izy volagnareo zay mbô maro. Mbola maro raha regleko amin'ny nakahy koa zara nampitapita hafatra hely fo aminareo fa mbola tsy tara ry havako magnova fiainagna vaovao. Ze. Mitarafa zava ataognanao mbola be la vie devant nao mbola mahavita mizaha lehilahy hafa anao magnova anao fiainagna anao. Na olo ratsiratsinao mbola misy chance na ino anao tsisy. Matoa izy koa fa tsy nety olo igny aminao io mbila. Anao avy amizegny magnano mahita olo mandeha mamisava anao olo na raha tsy manjary anao anao patati patata anao nidiran'ny faikin-kodriky anao nideky vintagna. Io tsisy idiran'izay fa jerenao amboara, saigninao lamina. Ara io matetiky tsy itiavan'ny lehilahy io antsika viavy. Io matetiky parce que antsika viavy sa anareo mahay, nareo tantarako raha. Antsika viavy ty maro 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 qualité-ny. Antsika maro qualité-ny antsika viavy. Qualité-ny tiako ambara, exemple za. Za zegny problème-nakà za tia mi-forforcer raha zay. Azonao? A exemple zegny, za zao io kasa za zao io misy lehilahy raiky iarahako. Za koa tsy maregny lehilahy amy téléphone zay fa mankany. Izy mila regniky fo, izy mila eo fo, za mila mikaiky izy fo, izy ka fa tsy azoko izy amy téléphone na message appel-nakà tafiny coupé-ny, zay fa mankany. Za olo raiky le magnano zegny. Zahay mila mifankaregny isan'andro, za mila mahazo message-nany fo, izy ka fa izy en ligne tsy manoratra aminakà zay fa mankany. Za olo karaha zegny. Fa misy magnangy ry havako tsy karaha zegny. Misy magnangy za magnambara anareo zegny lehilahy io mandefa message aminazy une fois par semaine izy fa ça va. Izy fa tranquille. Izy fa tranquille. Fa misy magnangy qualité-n'le karaha za re tsy haiko anao asa mba karaha za. Mila mahazo message ny lehilahy au moins quatre fois par jour. Koa fa tsy nahazo zegny fa mankany fa meloko. Fa misy magnangy ndraiky fo izy mahazo message une fois par semaine izy fa na izy tsy mi-dérange lehilahy izy tranquille. Misy magnangy karaha zegny. Le problème natsika raiky le mi-dérange trop ty amizay. Mahentsika lehilahy. Le toetrintsika mihitsy en fait mampahentsika zare. Le toetry. Za matoky za mahita ninao igny ma chérie. Le toetrinao mihitsy mahempiky lalahy aminao. Hazohazondreo magnangy sanany lehilahy mivaha. Fôtony ino mampivay lehilahy? Matetiky lehilahy amizao fotoagna magnangy tsy mi-dérange zare regny tianjare. Anao koa ke nilibeliberenao zay izy tsy nijirijirenao zay igny izy magnegna afaranao. Igny tian'ny lehilahy ava izy. Fa izy koa anao raiky le karaha zaho za zay mitsapepoko oye! Oye! Lehilahy koa fa nilingy tsy manoatra fa lôsy publication magnampitsopitso. Lehilahy koa fa tsy ndefa message agnaty 2 heures anao efa mitsapepiky fa torantoragna. He! Izy hentsaka. Izy hentsaka. Misy magnangy za magnambaranareo zegny na ta izy miaraka amy lehilahy io tsy tiany hain'olo. Tsy volagna Facebook, tsy ataony pub amy Facebook. Koa nahazo araiky magnano karakara tonton-tsika tohe ndraiky koa. Miaraka antsika miaraka amy lehilahy mba nomalihaly ifotsika nandry ndraiky lehilahy koa fa nahazo lely masiro efa tia porentsika amy Facebook. Efa tiantsika hain'olo antsika lelin'ny lehilahy igny. Efa tiantsika hain'olo antsika niaraka amy lehilahy igny. Fa misy magnangy tsy karaha zay. Zegny aveko volagna antsika magnangy samby amy qualité-ntsika. Ndraikindraiky koa zany avy amy caractère-ntsika, amy jerintsika matetiky mampiala lehilahy amitsika. Karaha zegny. Misy antsika magnangy miaraka mahita any vaovaon'ny vadintsika andifasantsika message. Fohentsika azôva aminazy. Zahagna téléphone-nazy. Raha azôvy magnano zay. Za mahavita zegny. Ary za matoky anao io koa mahavita zegny. Zahavanao jusqu'à olo magnano zay amy sarinazy, olo nagnano cœur, olo nagnano j'adore. Zahavanao jiaby. Misy magnangy tsy karaha zay ma chérie. Rô tellement rô tranquille. Ambelandrareo libre lehilahy igny. Nareo ndraikindraiky mety possible lehilahy mipose question, mbe velogny tsy tia izy drako. Tia fo, fa zare zagny araiky le karaha zegny. Zegny aveko mivolagna ndraikindraiky koa zegny avy amin'ny toetrintsika, caractèrantsika ndraikindraiky zegny mampijaly atsika amina lehilahy. Tsy atiavan'ny lehilahy igny atsika, mahentsiky lehilahy igny amitsika, mampiala izy amitsika. Za ty nisy momavy nivolagna tamin'ny lehilahy nakahy zay. Anao mba volaniko taminazy ndraiky mba vongoma za. Anao edy mba ngoma za volaniko tamina te parce que tellement za ngoma izy. Akory ma ataoko ngomanao izy anao mikaiky za isan'andro izy. Ah? Za kotragninao isan'andro amin'ny appel, za dérangenao isan'andro, akory ataoko ngomanao izy. Zay nataony za hoe. Akory ataoko ngomanao izy. Isan'andro za kahinao izy, za tsy ambelanao amin'ny message, za tsy ambelanao amin'ny appel. Zegny ataon'izy zo, ma chérie, ke. Ndraikindraiky lehilahy mila libérenao izy. Anao magnano tsy mahoahoa zay. Tanao sary tsy hita izy andegnina. Tanao sary tsy hita. Tsy mandefa message aminao 2 jours za ndifasa. Tsy mikaiky anao za kahigny. Mbo hitanao izy ngomanao izy mikaiky anao. Fa tsy efa amin'ny Facebook araiky le ah kafa tsy regniregny losy ah tu me manques, bébé, Facebook. Nagnaia koa vadiko igny e. Nomaly nareo nagnano pasta fa tianao olo jiaby amin'ny Facebook mahay anao fa nilely olo igny. Efa ty publienao feky raha momby olo igny. Fouillenao raha he empaka izy, ma chérie, empaka. Ndraikindraiky koa zany le caractère antsika mila amboarintsika hely koa fa ndraikindraiky manahira. Manahiragna. Manahira. Za aloha agnisan'ny zegny. Za aloha agnisan'ny sairagniny zegny. Amle caractère anakahy ndraikindraiky. Ha, misy copine eo za ato. Za tio izy taminany fasany copain message ndraiky fa ozona agnatin'ny semaine za tranquille izy mandefa message aminakahy: "Coucou bébé, tu me manques, ça va?" Izy. Ah, zalahy za indraiky agnatin'ny semaine za iao izy. Ah non. Tsy marigny aminambiky zegny. Za mila mikoragna eo na fa tsisy raha koragny 2, 3 heures de temps amin'ny appel fo. Ah, vadiko anao koa fa boka nina. Anao fa nangala te ino tentsy. Anao fa boka nibrosy nify. Anao fa nagnano lamba. Anao boka niseky. Mila raha jiaby mila détaillena, mila eo fo zay roe amin'ny appel. Za raiky le karaha zegny. Tsy reniko fa tsy namaly ely message nakana nanapoka boka fa diranandra. Message natao vitsy tsy namaly. Hey! Ady tsy vita. Za raiky karaha zegny. Donc ma chérie, caractère ndraikindraiky za zegny mila amboarigny. Aza mitaoaoaoa Facebook. Nakaboka za zao fa za fa manambady ato, za fa mahavita magnano zay tiako andeha atao Facebook ty. Fa anao raiky mbola mitaditady vadiagna to hoe, ma chérie, to azonao i lehilahy tianao ninao. Mahaiza mitagna prestige, ma belle. Anao koa tianao prestigenao tanà. Anao koa tianao tian'ny lehilahy, amboara caractère anao. Zahava raha ataony magnangina any araiky ary karakory raha ataony. Izy ve anao taitry? I tsy taitry. Anao igny mitaoaoaoa ary. Izy ary tsy taitry. Azonao? Ndraikindraiky le caractère anao zay mahentsiky lalahy aminao. Izy ary nata izy fo tsy tia pub raha momby olo. Na izy ary fo tsy tia pub raha momby olo, tsy tia nihaino olo izy miaraka amin'ny olo. Anao ndraiky olo magnano cœur j'adore sarin'ny lehilahy fo efa tandifasanao message azovy anao. Jero za zegny ndraikindraiky mamorera atsika. Mandehana aminjay mandeha misikida za igny viavy igny namosavy za. Viavy igny nagnano ody za tsy nitiavan-dehilahy nefa jery mihitsy amboara. Jery amboara. Bloqué compte jiaby momba lehilahy io de hitanao résultat. Voilà. Jery amboara. Lehilahy izy fa mivantagna amin'ny viavinany agny. Izy fa tragno araiky ndraiky viavinany anao igny mitsapepika re. Jery amboara, ataovy karaha ohatrany hoe tsisy raha mihitanao. Ataovy karaha tsisy raha hitanao. Anao manao comme quoi fiaignanao igny belle rose, tout va bien. Anao izy magnamontre hoe visagenao midéprime. Anao ndraiky hita tsara be magnamontre visagenao midéprime, mitawawawa, mamôrompôro, mitatatata. Vao maika anao tsy tia ny lehilahy, ma chérie. Vao maika anao tsy tia ny lehilahy. Vao maika anao tsy tiany. Magnovoa. Amboara sora, pendriava. Aboa ireo fa anao tsy miasa loha ndraiky voto igny. Aboa ireo fiaignanao mangira. Tsy anao igny ndraiky loso. Oye! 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 Alavataka raha ataony madame BO i. Alavataka raha ataony. Zava izy, tout va bien. Possible rô zao mipipa miady. Tsy aboakany Facebook. Izy mamoaka, tout va bien. Ianara tahaka, alava tahaka. Misy lehilahy koa tianao hipody ndraiky anao. Fa tsy anao mandeha magnaboaka visagenao midéprime ary. Anao mitawawawawa, tsisy raha tsy volanao, raha tsy tokony volanao volagninao. Lehilahy vao maika tsy tianao, ma chérie. Vao maika anao tsy tiana ta izy bara nanegny izy niaraka ndraiky anao. Nanegny. Ambela koa koragna fa za disaky za ina. Marigny loatra. Zegny zo ry havako. Atsika viavy samby amy karaktera motrika anany, samby amy karaktera tsara anany. Lehilahy koa nihalanao, ma chérie, oh hedy karaktera tsy manjarinao. Anao ndraiky mety misy karaktera tsara anao fo edy na dia zegny edy e. Ary na zegny koa viavy niarahan'io agny, tsy ao fo koa karaktera ratsinany, ao ny tsara. Tsy midika zegny koa ka zare tsy sarika koa fa tsy anjarandreo rô misarika fo koa un jour. Azon'olo hafa koa i lalahy. Possible tafimpody aminao koa. Han? Fa mila miôva drako amy toetra e. Zegny. Magnovoà drako amy toetry. Za iny e. Andro ty fa 22 heures. Za ihina. Bisous nareo jiaby. Za raha nielagna fo fa za mba tsy janogna eto ela loatra fa za mbola mara homaniky ato. Za vao mandany fotoagna tsara aminareo amin'ny Facebook ato. Zay fa bonne nuit nareo jiaby. Anatra foninakahy igny drako e. Anatra. Anatra. Zay. Aza mandany fotoagnanao mandeha moasa gauche à droite. Jerinao hamboara. Jerinao indesa migidy anao. Hitanao tsara be fa miova fiaignananao. Amboara fiaignananao, amboara tsara anao, midriky rizika aminao. Point. Zegny e. Za hinagna tina e, anareo mbela fa za hina. Tsy tianao hitapahana en direct za disaky e. Za hina, za andeha hagnantso rodinakahy. Miala jialy. Mbola tsy tia tandregny, mbola tia tandregny. Ataontsika amin'ny magnaraka. Ok.